fivarvarana misokatra izay atao eto amin'ny SPM zany rehefa fomba fanao ary ny isataona édition fa efatra amby roapolo tsika izao an zany hoe atrambo manomboka ny SPM ny fananao aniny ny SPM ary efa fomba fanao ahafahana mampiprisika ny ankizy zany an manatsara ny fahaizany avy amin'ny ezaka manokana ataony an amin'ny alalan'ny fikaroana izay moa dia ahafahana mamokatra ireo fokam-pikaroana izay misy trano eva efapolo an efajato an ampisehoana amin'ity hetsika iray ity ary ny ahafahana ihany koa manavaka ity izany an dia mafy ireo fokam-pikaroana no efa azo ahodana fandrahana zany raha ohatra ka misy orinasa na olontsotra te ianao fiara-miasa amin'ny ankizy. Ny ankapobeny moa zany an dia miompana amin'ny fampiarana ny teknôlôjia vaovao an amin'ny sehatry ny asa izay mifanandrify amin'ny filiera na amin'ny lalam-pifanana safidiny ankizy tsirairay avy ary maro koa ireo ezaka notsindrina ahafahana miady amin'ny faratsian'ny tontolo iainana toy ny ezaka fanamboarana biocarburant avy amin'ny alalan'ny alga ary afaka mitroka ny gaz karbonika ny le produit vita avy eo an fa tsy mandoto tontolo iainana mandefa gaz karbonika ohatrany akora rehetra izay fampiasaina amin'ny fitadiavana ny angovo an ampiasaina amin'ny fiara. Eo koa ny ezaka fanamboarana fanafody an marobe avy amin'ny alalan'ny zavaboary an misy eto Madagasikara ary indrindrindrindra amin'ireo fanafody izay amin'ireo zavaboary an izay eto Madagasikara ihany an no ahitana azy. Eo koa ny fomba fampiasana ny fumoara na hoe fomba entina tahiry an ny akora mba afaka alefa mitsenam-barotra iraisam-pirenena na hitehirizana ihany koa ahafahana mivarotra ny entana amin'ny perioda tsy fisian'ny entana. Maro moa izany an ireo atrikasa toy ny mahavita kartina motorize an voiture télécommandé an élévateur automatique fikaroana ihany koa momba ny akora vaovao fanaovana fanamboarana trano an fanamboarana béton avy amin'ny alalana produit vaovao an akora hita eto Madagasikara ary mora kokoa noho ny fitrandrahana ny simenitra izay efa misy an. Maro izany an ny atrikasa izay mifanandrify an amin'ny filan'ny Madagasikara sy filan' izao tontolo izao an amin'ny fivelaran'ny tontolo iainana fanatsarana ny tontolo iainana sy ny fivelarana ara-teknôlôjia eto Madagasikara. Ny ampiarina an'ilay vokam-pikaroana moa izany an dia misy an ireo ankizy rehefa vita ny fianarany dia miditra amin'ny fananganana orinasa vaventy sy madinika sy salasalany ampiarany an'ireo an fikaroana vitany tadi ohatra ireo miditra amin'ny fanamboarana yaourta ohatra glasy an izay fomba entina tahirizana azy an tsy mila mampiasa vola be fa misy teknôlôjia tsotsotra tsy mila manao manana camion frigorifika ohatra vao mavita manao ny mitsinjara ny entana any amin'ny toerana lavitra fa efa misy an pakiady izany an ianarany nampiasainy tamin'izy nanao fikaroana taty ampianarana dia efa mitrandraka izany izy amin'izao fotoana izao. Misy koa ireo izany an misafidy an maro ireo ankizy no misafidy an'izay manangana ny orinasa
avy amin'ny alalany ny atrikasa izay natompo aty ampianarana. Misy koa izany a fangatahana fiaraha-miasa amin'ireo orinasa mifanandrify amin'ny fikaroana izay ny vitan'ny ankizy ka azon'ireo orinasa trandrana dia afaka mametraka fiaraha-miasa ihany koa toy ny fafitana lafarinina ohatra avy amin'ny akora hafa sy ble a nefa azo ampiasaina ihany koa. Fanamboarana ketchup avy amin'ny alalan'ny vomanga ohatra izay afaka trandrahana tsara ary ahafahana mamelatra mametraka paikady ahafahana mampiodina ny vola zany a hiteraka asa sy hiteraka fivelarana ekonomika ho an'ny firenena. Vokapikaroana moa toy ny vokapikaroana rehetra ao anatin'ny fitoerana ray a na eran-tany zany na eto Madagasikara dia izaraina ny mpikaroko a sy ny fitoerana izay anaovana fikaroana ka noho izany a ny orinasa zany a dia miresaka amin'ny fitoerana SPM izay tsy maintsy fanarana ihany koa amin'ny mpianatra tokony andraikitra amin'ny fikaroana. Efa betsaka nanangana orinasa toy ireo ankizy izay manao ny fikaroana tsenam-barotra na kilalao avy amin'ny alalan'ny informatika na ataontsika hoe video jeu vidéo. Efa misy orinasa zao a natsangan'ny mpianatra SPM izay mikirakira ny fivarotana ireny a ohatra ny jeu vidéo oentina mampianatra zany a zany hoe ohatrany milalao zany ny ankizy a fa ao anatin'ilay filalaovanao a de zavatra fampianarana ny ao ary misy a paikady a fampirosihana ny ankizy zany a ohatrany reny jeu rehetrarehetra ireny a hianatra misimisy kokoa fa mampitombo ny connaissance zany a zay ananany. De efa misy orinasa natsangan'ny mpianatra SPM a teseracta zany a zay mikirakira izay a nefa nititra ao anatin'ny fikambanany mpanao a sy mpikirakira jeu vidéo eto Madagasikara ohatra zay a. De maro koa nititra amin'ny fanamboarana ohatra ny transformation des déchets mba avadika zezika na vadika akora hafa ihany koa arak'izay. De misy koa zany a ireo fikaroana vitany ankizy taloha zay manao trano avy amin'ny alalan'ny ny tavoahangy plastika de rehefa manao an'ireny ihany koa zareo any ambanivohitra any.